Valina Chani Tup Classi Tup Kvav Nuira Banatsikian, Panarakan Nifandarna Tunjisak, Isakaniala Tita Kaizo, Falmirabanan Kuapram Razafi. Mirabano, Sipila and Javasava, the Mirabatskerita, Panarak and Nifandarna Tunjisaka, Amizo, Almizo. Mi tu mazaja de misa efatra hatrany ireo vahiny izay asaintsika eto amin'ny fandarana Don-Dresaka ireo vaovao izay nisongadina tao anatin'ny herinandro no resantsika miaraka amin'izy ireo vahiny voalohany anatin'izany andry matoa rasamba ny Alain Désiré conseiller spécial du président du Sénat propolitika HVM izy mirabanao miraba Sibila miraba Abraham Razafy ary miraba anareo koa izay hiara io Don-Dresaka amiko eto misy consultena avy eo amin'ny governemanta solitena avy eo amin'ny fanjakana mpanoralana ary namana baba miaraba tompoko ary miaraba antsika rehetra anytokantrano na eto Madagascar izany fa indrindra ianareo malagasy any ivelany Madagascar izay manaraka tsy tapaka ny fandarana Don-Dresaka ity fa intsika ihany keo amin'n'ity andro any ity na maly soma tsara ny fanasantsika eto amin'ny fandarana Don-Dresaka ramatoa sahondry ary malala Marie Michel izay ministre de l'éducation nationale mirabanao tompoko miaraba antsika rehetra miaraba Sibela miaraba Abraham Razafy misaotra betsaka amin'ny ekipany TV plus manasa indray amin'ity Don-Dresaka fanondroana ity a dia miaraba antsika rehetra tonga tokoa sika rehetra mijery fahita lavitra any anisa tokantrano fa intsika ihany koa namaly ny soma tsara tamin'ny tiandroany ity Abrahama andriamatoa fetrarakotondrasoa sombavam-bahoakany Madagasikara voafidy tao miarinarivo ia faly miaraba antsika rehetra dia miaraba manokana ramatoa ministra misaotra ny TV plus misaotra ny Don-Dresaka nanasanay ny vahiny faefatra izay mamaly hatra ny fanasantsika eto amin'ny fandarana andriamatoa baba faniry alborakotoarsoa flot national ny antoko politika madio mirabanao miaraba namana rehetra hiaraka hifandoana resaka eto amin'ity anio tia dia ramatoa ministra moa fanoroany izay niakatra teto za ngamba efa fanipitony tao anatin'izay dimy taona nitsangana ny antoko politika madio izay a dia nikarakara congresy moa izay maly aho resantsika angamba rehefa avy eo fa faly tafaraka eto indray a dia faly hifandoana resaka koa amin'nyreto namany reto ankasitrany efe no ianareo tao anatin'izay famaliana ny fanasana izay dimy taona ny antoko politika madio dimy taona koa Abrahama ny Don-Dresaka tamin'tytontiny nanamariantsika izay nanapalaza n'izany fandarana izany namana gangsta papa namana papa ia eny ary miloha nyteny rosontsika anatin'ny andevitra dia anaraka ity famitiana ity isika aloha efa misaotra nytiky tsy ny isaky ny sekoly EPP ny moyenne section faraka ny fodrafitrasa no isiny izany na tsy eto Madagasikara anjaran'ny mpampianatra ihany koa no miantoka ny fitaovana toy ny kilalao teo aloha ho an'ny moyenne section no ny tsy fisiny ny fitaovana avy amin'ny fanjakana mety misy fiatraikany amin'ny fomba fampitahana fampianarana ve le lasa nisy fitaovana pitabeo eny tompo tena mora satria ny aty amin'ny prescolaire lalao ny tena miainga amin'ny lalao izany ny fampitahana an'ilay fanabeazana dia misy kilalao tr zao tena vetivety azany ankizy ilay izy fangatahana nataony iray aman-drenyny mpianatry ny somandrakizay tamin'ny filoham-pirenena ny anorenina EPP ny antoerana ialana amin'ny fandehanana toerana hafa ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo heritaona ty aoriana natsangany filoandratsoelany EPP CCOG manara-penitra eny somandrakizay dimy ambin'ny folo hafa ihany koa no vita tao anatin'ny fotoana foy tamin'ny faritra hafa teto Madagasikara ary anomboka amin'ny volana Desembre izao ny fananganana ny sivy amby dimampolo hafa napetraka ho modely kosa ny EPP sy ny COG manara-penitra eny somandrakizay akoatran'izay dia ny zavatra nataontsika ihany koa anatin'ny tia sekoly ity a dia ny fanitaratsaina zany hoe eto amin'ity ihany koa zany misy voalohany a an'ireo videoprojecteur tactile izay avy any amin'ny UNICEF moa izy io ary hoasintsika ny sekoly rehetrarehetra manerana any Madagasikara ny sekoly izay hosikafantsika satria izy io zany a dia tsy mila manoratra amin'ny tableau tsony fa efa eo tsika dia efa mampiasa tsara ny sahady ny informatika dia eo amin'io écran io zany a no ampianarana ny ankizy reo ataranja maro isan-karazany ho hitanareo fa mahaliana avokoa zany ny tsika lazaina dia apetratsika ho laharam-pamehana ary indrindrindra manaraka ny teknôlôjia ny fampianarana manomboka izao a aty amin'ny EPP
zavatra hitanareo zao no fototra ho entintsika mampandroso ny firenena raha adino hatramin'izay raha natao latsadanja hatramin'izay a ny fampianarana dia ankehitriny kosa dia laharam-pamehana fa tsy atao teny fotsiny hoe ny tanora no avy ny malagasy a fa ny tanora sy ny ankizy mila kolokoloina mila mpiana mba hay mba hairatsaina mba ho avy nyity firenena ity isitraka rakibolana sy boky toerana fisakafoana fitsaboana sy fanaovana fanatanjahantena ihany koa ny mpianatra amin'ny sekolim-panjakana manara-penitra rehetra izokatra ho an'ny mpianatra ary efa azo hianarana ireo sekoly vaovao vita mandenina nosy fa tsy andry fitokanana izay mbola atao amin'ny fotoana manaraka hoiatrany ny filombirenena nandray anjara tao anatin'ny fandarana demokrakizy ihany koa izy nentina namafisan'ny fanomezan-danja ny veloranony faefatra fanomezana fanabeazana tsara kalitao ho an'ny rehetra na aiza toerana misy azy na aiza nosokafan'ny filoha Andry Ratsoela mivady androany ny taom-pianarana 20:20 nany marihana izany ihany koa ny fanentanana ny ady amin'ny fanolanana sy ny herisetra amin'ny zaza sy ny vehivavy izay natrehan'ny vadiny filoha mialy Ratsoela sady masovo ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalahy sy mahavavy Iny araka izany no fanadiadiana iangatsika ho amin'ny ady hevitra androany tamin'ny tirinandro ity araka izany no nisy izay fitokanana ny EPP CEGT ny soamandrakizay izay EPP manara-penitra tao anatin'ny fampanantenana nataony filohan'ny repoblika Andry Ratsoela anisan'ny tanjo anatin'ny velorano fahefatra moa ny ametraka ny hoe fanabeazana tsara kalitao eto amin'ny firenena ankoatra ny resaka fanabeazana androany moa izany abrahama dia resaka ihany koa tsika ny tombana asan'ny governemanta tao anatin'izay ro taona izay tamin'ity taona ity indrindrindra satria dia niatrika ny aretina COVID-19 isika ary ny sehatry ny fanabeazana no isan'ny tena na sedrany takaitrany tao anatin'izay aretina COVID-19 izay totika avy hatrana tao amin'ny ramatoa ministra ny fanontaniana sy ny fanamariana voalohany tatsika tena anatin'ny tambazotra serasera ihany koa tamin'ny tirinandro ity ny hoe fisiana resabe ny ainga hoe fanotenina manokana ireo olona zay ireo mpianatra zay hiditra ao anatin'ny EPP manara-penitra tena mitompona ve zay ramatoa ministra eto ianao a anazava momba an'izay tsotra anao sibelana nome fitenenana marina tokoa maro a ireo olona naneho hevitra mahakasika an'izay hoe fantenina ary sivanina ireo zaza miditra any amin'ireo sekoly manara-penitra anisan'ny dingana lehibe natao amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny a indrindraindrindra teo ambany fiahian'ny filohan'ny repoblika ny fametrahana fitondrana paikady a mipaka any amin'ny fiainam-bahoaka ary tetikasa tena hitantaratra azo tsapahitanana any amin'ny fiainan'ny ankizy zaza malagasy sy ireo ray aman-dreny sy ireo mpampianatra manerana any Madagascar tena arabaina manokana tena ankasitrahana ilay fahavitan'ny fotodrafitrasa takizany satria araka ny tsika miaraka mahafantatra fa marary a ary tena tafiditra katerena sy anaty lavaka ny fanabeazana sy ny fampianarana eto Madagasikara ka ainga vao a rivo-baovao a entin'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny fametrahana fasahiana ary fanoroana antsika rehetra vahoaka malagasy fa mendrika zavatra tsara kalitao a sy manaraka ny fenitra ohatrany ireny zany ro zaza malagasy a ary aoka izay ilay hoe mianatra any amin'ny sekoly fanambeazana fototra dia mahamenatra na ho an'ny olona sahirana ka izay mba hampitovy zoa tanteraka an'ireo zaza manerana any Madagasikara na aiza izy a dia tokony hisitraka an'izay dimy ambe folo a ny sekoly manara-penitra efa vita hatreto a efa tonga any daholy a table bon rehetrarehetra efa tonga any daholy efa recruté daholy koa affecté daholy ny mpampianatra ny personnel enseignant sy ny personnel administratif a hiasany tamin'ny ty taom-pianarana ty a dia anisan'ny tanjona manomboka ity dia hoe ampiakarina ny faripahaizana ny zaza malagasy ny eritreretina hoe ho maro ireo ankizy hiazakazaka ireo ray aman-dreny hiazakazaka hampiditra ny zanany a any amin'ireo sekoly manara-penitra dia teo izany no anisan'ny tena nametrahana hoe ahoana ary zany
raha ohatra ka hoe anatin'ny sekoly manara-penitra iray a enjato ny kapasite an'ilay sekoly ka arivo ohatra ny ray aman-dreny nisan'ny mpianatra hiditra ao inona izany ny atao dia nametraka somary manahirana manko ilay hoe kritera satria tokony hoe hisitraka an'izay zo daholo ny zaza malagasy ary ny tanjona dia manerana ny Madagascar dia manakaiky ny ankizy ny sekoly a ary horakotra sekoly a manerana ny Madagascar na any amin'ireo faritra farany lavitra indrindra farany lavitra indrindra aza dia ho an'ny EPP Mandrakizay manokana fantatritsika fa misy préscolaire ao dia misy classe T1 hatramin'ny T5 dia misy CEG ao ho an'ireo classe ny eritreretina izany tamin'ny voalohany hoe mety classe préscolaire iray ihany no ho apetraka izany ao amin'io EPP CEG Somandrakizay io dia rehefa tena nanatona ny ray aman-dreny dia maro ireo akizy no tafasoratra anarana raha ny eritreretina ho 40 isaky ny lakilasy no hiditra ao amin'ny préscolaire dia tafakatra hatrany amin'ny 70-80 latsaka dia nandray fanapa-kevitra izany a ny ministera fanabeazam-pirenena hoe aleo ary ampitomboana ary ilay classe préscolaire dia nyzaraina roa dia lasa classe préscolaire anankiroa izay fanamariana izay moa izany a dia entina hanazavana hoe tsy nanavakavaka mihitsyny aloha izany a ny ministera fanabeazam-pirenena nandraisana an'ireo ankizy fa izay ny soratra anarana ny préscolaire dia tafiditra avokoa makasika an'ireo ankizy T1 hatramin'ny classe de 3e ho an'ireo mpianatra izay efa nandalo fampianarana izany tany an-dakilasy dia nasena nitondra bulletin de note izany izy ireo dia manao entretien tsirairay amin'ireo mpampianatra rehefa vita ny sélection ny mpampianatra dia ireo mpampianatra tokony andray azy no mijery na psychologie infantile psychopédagogie hoe ohatrany ahoana mahay ny anarany ray aman-dreny mahay ny ve hoe aiza izy mipetraka raha ohatra ka hoe alavitra be mipetraka manodidina eo izy dia izy no ampidirina mieloha satria fantatritsika fa maro ireo ankizy mandeha lavitra hatrany amin'ny adiny ray vao tonga any an-tsekoly ka izay mihitsy ny tanjona hoe manakaiky ny ankizy ireo sekoly dia ireo olona manodidina izany ireo fianakaviana manodidina zaza manodidina no mampidirina mieloha ary nijerena ireo bulletin de note nentin'ireo ankizy ary maro ireo fanontaniana sy mety hoe fitsapana ny faripahaizan'ireo ankizy tsirairay nandalo tsirairay niaraka tamin'ireo ray aman-dreniny ary tena nanaraka an'izay lamina izay izany nandray aman-dreny ary indrindra fahareo ankizy satria iny ange no fifandraisany voalohany ao amin'ilay mpampianatra sy ireo sekoly ho an'ny T1verina kely mihitsika rehefa aveo fa hozaraintsika ny anjara fotoana satria telo minitra avy ihany congsta baba hoana fijerinao an'izay fampianarana izay eo amin'ilay fametrahana an'la EPP manara-penitra mahafa-po ve misaotra tompoka ny fanontaniana eto aloha dia manamafy ny fiarabanasady anyreto namana anakiroa satria izao angamba voateny hoe fanatritava dia manamafy ny fiarabana amin'ny olobotendry sy ny olobofily nisy fotoana moa efa nionana tamin'ny ramatoa ministra tamin'izany izy mbola tsy ministra fa mbola tao anatin'ny resaka lalàna teo anivon'ny fiadidianany repoblika dia miaraba ihany koa an'andriamatoa solombavim-bahoaka mirasoa anareo amin'ny adidy aman'andraikitra atsoro anareo fa mavesatra ny adidy isaorana be diabe koa moa ramatoa ministra tonga eto zany hoe mahazo aina kokoa zany lafi ny fanabeazana fa ovaliako la fanontaniany abrahama fa niarantsika nahiny koa moa ny resaka natao sibelahy teny ampiandohana hoe ilay tombanezaka ny fitondrana amin'ny akapobeany koa zany anisan'no resantsika tao anatin'nyity taontia tao anatin'ny roa taona voalohany dia nanta moa zany abrahama hoe resaka sekoly manara-penitra iraha malala tokoa aloha fa dia misy ny zavatra vita ary misy ny zavatra mandeha nisy moa nanyo hevitra tany teo tianao manjery tany ihany koa hoe ny rano mandeha tsy hitanao raha tsy misy vato misakany eo ambaniny zany hoe zany tsy hitanao io rano io rehefa mandeha fa misy an'la vato misakany eo ambaniny dia hitanao hoe tena misosa lay izy na izany anaty izany eo zany la ady hevitra hoe mbola misy filana fototra milohany zany rehetrarehetra zany satria la filana fototra io zany dia lasa resaka politika ilay izy
fianapirenena amin'ny akapobeny raha vombola nona ny olona raha vombola mangetaheta ny olona raha vombola tsy misy fandripahalemana dia izay izany le ohatrany hoe olana zava-misy iainana amin'izao fotoana izao na izany na tsy izany ataoko hoe tsy fanoerana bontolo akory ny atao eto afara resaka fanabeazana dia io raha matoa ministra milaza miaramahita fa nisy ihany koa tonga dia hidirako izao le tamin'ity taona ity a nisy somary tsy fitaizan-javatra kely ramatoa ministra tamin'ny ministra ny tombiasanao teo alohanao a dia ramatoa ministra Ritsasoa izany izahay moa efa tafiditra angamin'izay ao anatin'le bilan tamin'ity taona ity a io izany rehefa tsy mety amin'ny antoko politika madio dia tsy mety hoe aiza ho aiza moa izany amin'izao fotoana izao ny makasika amin'ireny a raha raha 8 milliards ariary a mamofompofona kolikoly a ny ainantsika izany tamin'ity taona ity marina fa hoe tao anatin'ny aretina ilay izy coronavirus itsambikinako kely fotsiny koa aloha iny koa izany dia zava-bita tamin'ity taona ity na inona izany nylazaina aloha na inona dia nandresiny coronavirus tsika ary efa tokony irery amin'izany izany tsika eto Madagasikara isorana fitondram-panjakana fa amin'izao fotoana izao raha matoa ministra ao anatin'ny ministeran'ny fanabeazana misy an'ireo olona 300 migadra izahay moa tsy nysalasala fa mampadio an'ilay politika lalovina izany a dia tsy nysalasala izay nitondra taratasy a teny amin'ny Bianco tamin'ity faharoa amin'ny volana novambra ity lay izy izany a fangatahana fanadihadiana lay izy moa izany tsy hoe fitoriana avy hatrany fa hoe fangatahana fanadihadiana makasika an'lay laharana karabona noverimberina moa izany iny mamofompofona kolokolo fa eo lay raharaha 8 milliards ariary a le hoe vatomamy omena mpianatra rehefa misotro CVO dia hoe rary ny vera matoa ministra hoe tsy nisy toy an'lay izy mandrakiti ny androany a hoe misy olona mpiasam-panjakana tsotra mety hoe chef de service na directeur 300 migadra amin'izao fotoana izao a nefa iarahantsika malala tsara fa raha vo ampaham-bola raha tsy diso a 500 tapitrisa ariary 200 million d'ariary dia mahazo fankatoavana avy any aminareo ministra avy any amin'ny prime ministra eny avy hatrany amin'ny filoham-pirenena ary a dia nefa zavatra hoe tsisy toy ihany mandrakitiana ndraoka tsy hoe mamofotamandry akory fa tena hoe amin'ny anaran'ny ady amin'ny kolikoly a mety mbola horesantsika akory efa fa hoe aiza ho aiza ny bilan tombonezana makasika an'izay a kolikoly izay dia izay izany manisy zavatra mandeha izany a UPP kianja buildin ny miami efa manomboka ny tanàna vaovao efa anomboka ny mieritseritosika misy izany zavatra mandeha fa tokony jerena kosa rehefa misy ny zavatra mandeha fa na izany na tsany a misy koa nefa ny tsy mandeha ho atao any faritra rivonomamy sy ny mbavam-bahoaka avy any antoerana rahateo ny miaraka amintsika amin'n'ity androany ity raha manao bilan kely tsika ny solo mbavam-bahoaka izay mpanaramaso ny asan'ny gouvernementa ahoana fijirinareo azy misotrapetsaka Abrahama marina ny teniny baba teo e hoe misy ny zavatra mandeha ary mahafaly rehefa ny olona ataoko hoe ivelan'ny fanjakana rehefa tsy zahay raha izahay no iteny eto hoe mandeha ilay izy mbola hoe nosika moa ny asfm fa raha izahay no iteny hoe mandeha ilay izy dia rifetra ve député ard ve rifetra tsy hozany no teneny ministre be zao ve izy tsy hozany no teneny mahafinaritra rehefa misy atao hoe reconnaissance an'ilay zavatra atao ny anaty zavatra anankiray tena isan'ny hiderako ny fitondram-panjakana eto a izany dia mipetraka maolotsotra mihitsy ary nandritra ny fotoana ela nanao gazety ary tsy mampaninona miteny an'izany tena nanao gazety nanohatra ny HVM tamin'ny fotoanandrony dia rehefa miteny ianao a zavatra tsy mety amin'ny fitondrana na mamoaka dossier fahazato faharivo miaraka amin'ny profo rehetra dia ozy izy ny olona hoe misy miaino ve ary tena tsisy miaino mihitsy fa ny mahafinaritra amin'ny fitondram-panjakana dia rehefa misy zavatra mivoaka no teneny baba teo ny resaka hoe bombo sucette le 8 milliards avy hatrany dia nanao réaction filoham-pirenena nanao réaction prime ministre nandray andraikitra aloha mikasika an'ilay ministra tompony andraikitra no esorina tamin'ny toerana hitantsika ihany koa reny tamin'ny ady tamin'ny COVID-19 somary nisy goragora nisy tsy firaisan-tsaina teo anivom-pikamba ny gouvernement dia avy hatrano dia noesorina ihany koa nosoloana ilay ministre ny fahasalamana izay nosoloana olona mba hitohizan'ilay asa ahafahana manatanteraka tsakansinandava ny ady tamin'ny COVID. Akoatran'izay ireo tale jeneraly le sekretera jeneraly tato anatin'izay rotoana ny tantana nisy ny ty fitondram-panjakana ity dia tsy matahotra izany ny fitondrana rajoelina manala andreo olona rehetra izay
mety manana olana amin'ny fitantanan-drarana. Adidin'ny florajoelina sy ny prime ministre lehiben'ny gouvernement zay. Ny toy ny tantara ny fahitako azy dia raharaha mpitsarana. Ny fitsarana no mandray ny andraikiny. Amin'ny hoe ahoana ny fanohizana ny fanadiadiana mikasika andrakoto marina tokoa ve ilay zavatra ny voizina momba andrabe sy ny sisa sy ny sisa amiko iny raharaha mpitsarana amin'ny fitsarana iny a tsy hidiratsika ary tsy hidirako lalina ihany ko. Marina ny teniny nao teo hoe lasa ny akaikina ihany any amin'iny faritra Itasy iny a ny tanàna vaovao isaorako hoe to Ambohitry Manjaka misaotra ny Ambohitry Manjaka izahay tamin'ny zavatra nataony fa any aminay no isan'io tanàna vaovao io izay tena ho maro be ny vokatra tsara ho azo amin'ny lafiny rehetra satria zany ho kapitaly administratif ange raha le programma ny fanjakana e any amin'iny faritra Itasy iny any no isy ireo institution any no isy ny brao ny ministera any no isy ny autoroute any no isy ny aéroporo sy ny sisa marobe ginona fa tsy dia misaotra ny Ambohitry Manjaka zahay fa any aminay le izy a ivoatra ny tantsa satria androany zay manao mananasy mambony mioto mananasy a rapito zany le mananasy mety efa any Dubai zany mety fivoarana ho azo mamboly voatabi zay androany a mety any Eropa ny voatabi ny tantsahanay rapitso zavatra ohatra zay zany no everinay tena mety amin'ny hoe fahefana mpanaramaso ny gouvernement ary ny tena raha teo mpanao politika sady mpanao gazety a principe no nentina nanohanana ny filoratsoely ny principe de hoe be dia be ireo kandida ny rotsaka tamin'izany fotoana izany rotsaka ho filoham-pirenena izahay nahita fa ny filoratsoelina no manana n'ilay herijika hitondra ny fampandrosoana ho an'ny Madagasikara zay no nanohanana azy manakaikaiky ny roa taona tsika izao mbola mahita izahay ary tsy nanenina nametraka azy eo amin'ny toerany mahafilom-pirenena azy fa tena misy ny asa vita tsy zato isanjato ny fahafampo a tsy zato isanjato satria fantatsika tsara inge fa firenena tahaka ny ahoany no nidimbiasana teto amin'ny lafiny sehatra maro isan-karazany fa hita hoe miezaka ary misy izay fihezahana anatanteraka ny teny nomena zay ny zava-dehibe andriamatoa alan resaka fampianarana manokana resaka EPP tsika teo afa-po ve anao amin'izay hoe fametrahana ny EPP manara-penitra izay anatin'izay ihany koa ny bilan ny gouvernement anatin'ny roa taona tena mihaino tokoa ve fitondram-panjakana amin'izao misaotra amin'ilay fanontaniana ary akaiky eo tokoa moa ramatoa ministra misahana ny fampianarana fa iverinao rehefa avy eo miresaka bilan nataoko hoe tombanezaky ny gouvernement ho anay a ataoko hoe ny antoko politika HVM tsy ao anaty fitondrana izay ary anatin'ny sehatra fanoherana fa ny zavatra vita tsara kosa ho an'ny taranaka dia azo diafina izany fa kosa tsongaiko manokana ohatra anisan'ny fanalefahana ny vesatry ny fampidirana ny mpianatra zay mankarary ny ray aman-dreny io ary anisan'ny politika efa napitrakinay zany teo aloha éducation pour tous na fampianarana ho an'ny rehetra ary ao anatiny zany no mahatonga amin'teny hoe dieranay efa napaha-kevitra ny raisy ny fitondrana amin'izao zay tsy nampandoha ny ray aman-dreny na ny saram-pianarana engany mba hitohy zany satria zany no ilainy vahoaka malagasy na izy zany na tsy zany mahampanao politika akory moa ny agagana raha matoa ministra efatra andro lasa izay naheno ary nandre ny taoko hoe déclaration angamba zazay lazako anazy hoe ny mpianatra méritant nataoko hoe manana fahaizana bebe kokoa ihany no raisina amin'ireny sekoly manara-penitra ohatra ny hafahafa ihany zany raha matoa ministra satria raha fahafantarako anao olona ny anatra lalàna ny raham-panorenantsika ao anatin'ny andininy telo amby roapolo sy efatra amby roapolo mametraka mazava tsara fa zofotra ho an'ilay ankizy ny mianatra ary anjara andraikitsy ny fanjakana no manamora an'izany hafahanyfahana misitraka ny fianarana fa indrindra mampitovy saranga ny rehetra tenako zao anisan'ny tsy zanak'olona manan-karena manan-katao nianatra tamin'ireny sekoly ataoko hoe tsy de tena ahoana loatra kanefa mampalahelo ihany ary
gaga ihany ora nahino an'ny fanambarana satria ho atao aiza ireo zanaka malagasy sasany izay mety tsy natakatra an'izay ataoko hoe faripahaizana ambonimbony kokoa izay kanefa tokony hitovy lenta daholo rehetra rehetra tanora ny tenako ilaina ny sekoly manara-penitra fa fantaniana apetrako apetranay de hoe izay tokoa ve ny maika amin'izao vanim-potoana ivoahantsika ao anatin'ny krizy mamaivay krizina coronavirus mety hoe miala ho izy moa zay tsy miala efa mbola io foana na de ataoko hoe misy ampahany be efa rehintsika tao anatiny tao isaorana ny ministera ny fahasalamana manokana zany sy mpiara-miasahitra tao amin'ny tao fa nefa hoy izay hoe izay tokoa ve le priorité izay ve le laharam-pahamehana ho an'ity firenena misy antsika ty mitrahina izahay avy any androy any atsimo andrefana any faritra nosy misy an'io le tsy de tiako loatra moa le terme hoe kere fa hoe tsy fanjaria-tsakafo fa tsy izay tsy kere any tsika tika zany hoe tena le terme kere ratsy tena ratsy zany mba misy any no hoanina de kely kanefa mijaly le olona any ny gouvernement reo tompoko de tsy mahatsapa an'izany fa mbola laharam-pahamehana ihany ilay fanaovana manara-penitra la klasy fa indrindra indrindra raha mijery fotsiny tsika io le tetibolam-panjakana ho an'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo eto andriamatoa député solombavam-bahoaka ny laninareo le izy fa fampafantanino apetraka y hoe misy vola 700 milliards dariary be zao natao vola fiandry baraingo izao an ny faharoa nampiakarina ny volan'ny ministère ny sport zay mitangana be misy investissement mitentina 128 milliards dariary atao inona tompoko zany fa anamboarana zavatra manara-penitra tsy mantsy ratsy le izy fa hoy zao hoe ao anatin'izao krizy mamay va izao ve tompoko le vahoaka mijaly sa ve tsy herinareo amin'ny gouvernement le fijalian'le olona de mbola mametraka ao priorité ihany le mpitondra hoe kianja manara-penitra tsy misakana an'izany tenin'izahay a toko tao koa tsy ao anaty fitondrana fa mametraka hoe laharam-pahamehana ve tompoko izany miresaka bilan moa resantsika teo a ray minitra fo segonde fotsiny tiako resahana hoe mahita zahay hoe mihiba tokoa ny naoty omena ny gouvernement taminao satria ny antony de tsotra raha jerentsika ny arikarena faobe a izay no manko no tokony tarafantsika an'ilay izy firenena malagasy no satsika eto ny arikarena faobe nidina hatrany amin'ny telo faingo ao valo isanjato raha ohatra ka efatra izany teo aloha le gouvernement misy anareo ny anisan'ny gouvernement sambatra tokoa indrindra satria nomena fahasambarana tao anatin'ny fitantanam-bola fahafahana mahazo financement kanefa tsy nihainy le gouvernement no nisitraka sy nampiasa an'izay fahefana zany ho any tombontsoan'le vahoaka ka hoy izay hoe mbola tsy tara tompoko afaka miverindalana ny gouvernementmisaotra nanome fitenenana raisiko ny teny namatsika tato baba hoe ao anatin'ny tena filana ifotiny a eto amin'ny firenena ny resaka fanabiazam-pirenena tena ao anatin'ny priorité ihany koa ny fitondram-panjakana ny fanabeazana ny fany olom-pirenena ny zaza malagasy mamela mety ho lavalava kely fotsiny mangataka temps de parole lava kely fotsiny a satria mialohan'ny afantarantsika hoe makaiza moa ny lalatsaina hitondran'ny fitondram-panjakana ankehitriny sy ny fametrahana laharam-pahamehana amin'ny fanabeazana araka ny tenen'ny filoham-pirenena de inona ny zavatra misyd'accord eto Madagasikara dia misy 25 869 écoles primaires publiques eto Madagascar. Misy eo amin'ny 82 642 classes. 63% andreo la classe reo a de ratsy avokoa ao vita tafo bozaka tsisy tafo barara vita bararata rehefa nijerena anisan'ny tambolabon a raha antotanisa azo tamin'ny fiche primaire d'enquête ny année scolaire 2018-2019 zany ty chiffre pa zaraiko amintsika eto ty an de raha tamin'ny taom-pianarana valo ambe folo sy roa arivo a sivy ambe folo sy roa arivo de
raha misy zaza efatra akizy efatra dia roa mipetraka amin'ny latabatra roa mipetraka amin'ny tany izay izany no zavatra misy hatramin'izay fa roa manaraka an'izay a dia eo amin'ny rehefa jerena izany atotanisa makasika ny hoe ampy enseignant qualifié ve isika eto Madagascar dia eo amin'ny 15,700 enseignant qualifié fotsiny ny eny amin'ny EPP a manerana ny Madagascar rehefa dinihana izany dia eo amin'ny 60,044 eo ny isan'ny enseignant fram eto Madagascar ary tsy ampy mpampianatra manana mandray ohatrany hoe nanao formation a fampiofanana izay vao afaka niditra tao anatin'izany tontolo ny fampianarana izany mba tsaratsara kokoa ny chiffre rehefa dinihana eny amin'ny CEG sy ny lycée satria rehefa dinihana dia eo amin'ny ratio élève maître eo amin'ny 20 eo a eny anivon'ny CEG ary 40 eo anivon'ny lycée ary rehefa jerena dia mahazo enseignant qualifié roa ambin'ny folo avy izany a ny lycée tsirairay eto Madagascar ary valo avy a ny CEG tsirairay eto Madagascar ny tiako tenenina dia hoe tena laharam-pahamehana ny fanabeazana fototra raha rehefa jerena ny analyse ekonomika dia hoe 38% an'ny zaza malagasy ankehitriny a no manana chance ampandroso ny tanindrazantsika ao afara ao dia ny tanjona izany dia hoe karazana olona ohatra ny ahoana no tiatsika ho azo ao arinina n'ilay rafi-pampianarana nandalovana ano ampianatra ve tsika zaza anatanteraka fotsiny ampianatra ve tsika zaza afaka hiatrika ny fiainany sy tsy ho fetsifetsehn'olona any afarany ampandroso na école primaire publique ireny na any amin'ny école privé mibezabetsaka ny élite ka tsy tokony ho sakana ho an'ny gouvernement davononao nitraka zay loatra le izy a tsy natao ho sakana satria tsika nge rehefa diniana dia tsy ampy eo amin'ny 50,000 salle de classe eo manerana ny Madagascar ahoana izany ny hamenona an'izay banga izay mbola fiatombony ihany ange no fametrahana an'ireny fotodrafitrasa ireny ny fametrahana sivana tamin'ny voalohany a amin'ireo mitsekoly teo soa mandrakizay a dia tsy midika akoriny hoe ametraka sakana amin'ny fidiran'ny mpianatra ny ankizy a eny an-tsekoly satria zoan'ny tanteraka izany anatra izany fa resaka pratika fotsiny izany ilay izy hoe tsy ho tafiditra ao daholy a ny ankizy rehetrarehetra dia voatery nametraka sivana sy nametraka sivana tsika napiditra préscolaire sy nametraka sivana napiditra ny T1 fa ho an'izay efa nandalo ihany koa lakilasy a fampianarana dia manjerena hoe ohatrany ahoana izany nivoan'ilay zaza ka io a efa tanjona napetraky ny filohan'ny repoblika dia hoe mila mametraka sekoly EPP manara-penitra 30 CEG 8 lycée anakienina isataona mila mametraka ihany koa salle de classe hatrany amin'ny 800 isataona ary mahazo an'izany daholo ny distrika rehetrarehetra ary efa apetraka izany a manomboka amin'ity mois de décembre ty aiza izany ny ahitana ny ambina mariana fa tsy ho zaka ny fitondram-panjakana daholo ny budget mpanjakana ny fanaovana an'izany fametrahana an'izany fotodrafitrasa izany ka eto dia anisany napetraky n'ireo bailleur de fonds sy ny lalatsaina napetraky ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre dia hoe mila mijery mécanisme de financement innovant multi bailleur multi acteur multi partenaire hoe maro ireo olona tsara sitrapo afaka ihany koa manampy amin'ny fametrahana an'izany sekoly manerana ny Madagascar ary izay ary anisany manana base de données zany tsika ankehitriny makasika an'ireo salle de classe ratsy manerana anao satria tena nandeha manerana any Madagascar nakasara ny chef zapy rehetrarehetra ny député rehetrarehetra ary manomboka izao dia fantatra hoe aiza ny misy ny sekoly ratsy a ary ahoana ny fomba anatanterahana azy misy tetikasa ihany koa atao hoe chantier école izay iarahana miaraka amin'ny ministèra ny enseignement technique sy formation professionnelle sady mahazo certificat ny mahazo fiofanana reo tanora any toerana misy an'ireo sekoly a no sady misitraka sekoly a tsy voatery hoe manara-penitra satria indraindray koa any amin'ireo toerana lavitra zato fotsiny ireo ankizy eo atoerana tsy afaka anaovantsika sekoly manara-penitra izay tokony andray hatrany amin'ny eninjato izany papa eny ary tompoko farany angamba tsika moa teo ny resaka hoe bilan tombanezaky ny
fitondram-panjakana indrindra indrindra tamin'ity taona roapolo sy roa arivo ity taona faharoa zany no nitantana ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Amarana koa an'ilay zava-bita angamba de ilay resaka rova. Rova an'Antananarivo moa zalaza ny vadika rova ny Madagasikara. Ninina aloha zavatra resahana dia isorana ny fitondram-panjakana ny fandimby izay nandray anjara tsikelikely tamin'ny fananganana ny rova io a, fa dia isorana indrindra indrindra ny fitondram-panjakana ankehitriny a namarana azy tanteraka. Dia io izy io a vita arabaina zany fa vita ny rova ny Madagasikara. Na dia mbola adihevitra ary ilay resaka kolize a, iny mbola tsy ho resantsika fa mety ho anisan'ny bilan ihany iny. Manomboka eto ary dia ireto ny hevitra avy aty aminay antoko politika madio ary tsara fitotana mihitsy ity fotoanantsika androany ity satria voamaly izay no nanatanteraka kongresy nasionaly a io moa voafaritry ny lalàna 2012. Hoe ny antoko politika rehetra dia tokony ary tsy maintsy manatanteraka kongresy, raha tsy izany dia foanana tsy ao anatin'ny lisitry ny antoko politika isaky ny dimy taona farafahaelany. Dia nanatanteraka izay isorana manokana ny ekipa mafonja indrindraindrindra ny avy any Mahajanga, ny avy any amin'ny faritra Tsinanana, misy ihany koa ny avy any amin'ny lafivalonosy a, fa dia totosy izy iny ary dia mamerina ny fisaorana tamin'ny fanomezana fitokisana indray a ny mpikambana ny tena koa hitantana indray ny antoko ao anatin'ny dimy taona manaraka izay heveriko fa dimy taona farany satria toerany fandimbiasana ilay izy a omena ny hafa indray manaraka. Manomboka eto ary dia ilazalaza ny resaka ny fanaovanay. Ialana tsiny aloha ramatoa ministra, ialana tsiny andriamatoa solombavam-bahoaka, fa ny teny depute fetra teo hoe firenena takany ahoana moa no noraisina izao fitondrana izao. Dia niverina tamin'ny andro ny HVM zany ty resaka ity hoe izahay tsy afaka hanasa lamba maloto ny fitondrana teo aloha. Lasa ohatra nitady teny an'izany mantsy zao ianareo amin'izao fotoana izao hoe firenena takany ahoana. Ny teny koa depute fetra teo ny amin'ny hoe diraina ny fitondram-panjakana no ireo zava-bita sy ny karazany. Ny zavatra noresahany antoko politika madio dia izao hoe ny fitondram-panjakana dia asa ny adidi ny andraikitra io voafaritra ny lalam-panorenana ny asa tokony ataony. Raha ny tena marina izany a tsy tsaraina amin'ny zavatra vita ny fitondrana fa tsaraina kosa amin'ny zavatra tsy vitany. Inona daholo ireo velorano telo ambin'ny folo napetraka aiza ho aizantsika izao a roa taona aty aorianantsika no miresaka. Mety teny ianareo ny amin'ny hoe ka nandalo teo any ny valanaretana coronavirus izay le gouverner ses prévoir amin'ny heritaona dia mety sanatriavina ny e inga ne mba tsy hiverina intsony ny deuxième vague a, fa dia eto izany izahay dia efa miteny hoe mety hisy ny cyclone, mety hisy ny tondradrano, mety hisy ny valanaretana tsy fantatra ary mety mbola hiverina ndraiky koa ny kere amin'ny heritaona. Ka dia amiko izany a tsy dia mety loatra aloha hoe diraina amin'ny zavatra vita fa tsaraina amin'ny zavatra tsy vitany a ny fitondram-panjakana. Dia ho an'ny ramatoa ministra manokana, ianao indray moa izany aloha nitratra eto misolotena ny gouvernement angamba ataoko ramatoa ministra hoe tsy hivanim-potoana ny fampielezan-kevitra intsony izao ary somary gaga sy talanjona ihany ny tena ko hoe taoka hitriny ilazahona ihany amin'ny hoe tsy ho zaka ny fitondrana irery ny fanatanterana ny resaka budgetna ny tetibola mbola hiaraiasa indray amin'ireo bailleur raha tsy diso any ny filoham-pirenena nampanantena hoe tsy maintsy alantsika ny famatsiam-bola mahazatra fa na mbola roapolo taona na telopolo taona na dimapolo taona tsy androso mihitsy Madagasikara. Kanefa etona dia miresaka hoe mécanisme de financement innovant multi bailleur multi acteur somary mahagaga ihany zany hoe mbola fotoana ny fampielezan-kevitra ve izao fotoana izao a ramatoa ministra. Dia niteny koa moa depute fetra teo ny amin'ny hoe ny fitondram-panjakana indrindraindrindra ny filoha Rajoelina tsy matahotra manala tomponandraikitra rehefa misy ny tsy fihetezana. Fanontaniana ny apetrako tompoko hoe tomponandraikitra ve ny ministry ny atontany a tamin'ny resaka doublon satria misy larina karapanondro verimberina ao a. Ny karapanondro verimberina dia anjara ministeran'ny atontany no mamela arana karapanondro. Tomponandraikitra ve ny ministry ny atontany a tamin'ny resaka fanomezana baiko tamin'ny resaka bonbon 8 miliard ariary izy a ny filohan'ny CCO tamin'ny resaka COVID. Tomponandraikitra ve ny ministry ny atontany tamin'ny resaka écran plat izay ny soniany sy soniany vadiny a tao anatin'iny. Izay ilay fitorina napetraka tany amin'ny biakoaka somary gaga ihany izany depute fetra hoe tsy matahotra manala tomponandraikitra fa olona ohatran'izany zany tokony esorona rehefa misy zavatra mampiahia. Sa ve misy super ministra tsy tokony esorona, misy ministra tokony esorona? Ny ministra Rajasoa ary dia tsy sahanareo akory na nandehafa azy tany amin'ny solombavam-bahoaka mba hiatrika ny solombavam-bahoaka fa tonga dia nisorona ohatran'izy teo. Ka fanontaniana ireo tompoko no apetraka. Manarak'izay dia tsy matahotra koa mandala ministra tomponandraikitra ve ny ministry ny raharaham-bahiny amin'ny resaka fitakiana ny ilsepars ataoko efa ny teny ny filoham-pirenena hoe restitution izany hoe anjara ministera ny raharaham-bahiny no manatanteraka baiko fa mandrakitiany androany a
marakitini androani ochan antetsi tali zun fiteni na kazesan bawe ama patiwa le politika ama patiwa le farani tupuna rekta fe ministro mpuna amneresika kire satria ministro mpuna msana andarara sosiali fan ministro mpuna mzofuto sote mtsilabulabu mzavacha ita musi zavacha ni itatika tavulana februari ni filuwa pirenene tenazo marpaizan diploma amadi amtsifanzaritsakafo ary tompona andraikitra ve ny filoham-pirenena amin'ny resaka kerea fa io tsy mitsititsika marina fa io ny fifankafantarantsika io ny mety fifandraisantsika tany aloha fa rehefa tsy mety tompoko dia tenenina fa raha sanareo zany manala an'ireo tompona andraikitra rehetra ireo a dia mitehaka ny atopo politika madio misy teboka maromaro ia misy teboka maromaro ny magaga ny baba sady makany ny bianko ihany izy a no tedaviny izany tsara n'la raharaha eto amin'ny Don-Dresaka matoy izy zany a no makany ny bianko dia mahatoky ny bianko zay rafi-pitsarana ny karakara ny ady amin'ny kolokolo ary misambotra sy manao ny raharaha-pitsarana rehetra izay mifandraika amin'ny kolokolo dikan'izay misy te hanao procès d'intention na te io moa babava te hiteny fotsiny zany hoe ah za mahasamyteny tena tsara le mahasamyteny fa jerevana ihany koa misy lozikany ve le zavatra tenenina indraindray matoy ianao nakany ny bianko dia anjaran'ny bianko zany no anao le fanadiadiana nakany ny bianko nareo mikasika ny doublon nakany ny bianko nareo mikasika ny écran plat ny ministra tompona ndraikitra efa nitondra fanazavana ary a tsy hoe koa ity tenenin'olona rehetra ao anaty facebook ity raha ny fahafantarako azy no afahan'ny mpanatanteraka na ny filoranjoelona na ny prime ministra lehibe ny gouvernement na ny ministra tompona ndraikitra hakafepetra mikasika an'ireo olona zay voaresaka amina raharaha anankiray fa io tsy maintsy misy fanadiadiana rehefa hita vaovao marina hoe misy antony tokoa ity tsy maintsy akisaka dia akisaka le izy fa io raha ny eritreritry ny antoko politika sasany dia miova isan-kerinandro ministra sy prime ministra io zay io mikasika ankere mikasika ankere zany baba izy ary ny tompona andraikitra eo mantsy ianao nyteny teo hoe ny rova isaorana reo tompona andraikitra fandimby rehetra reo fitondrana ny fandimby io ohatra ny baolina io miainga any amin'ny gaola ny baolina mandalo ny défenseur miakatra ao amin'ny milieu a tonga any amin'ny attaquant maty mesi ny baolina imesi ny mahafaty baolina fa tsy la gaola ny aingana zay ny tenenina hoe ny fitondram-panjakana no nahavita ny famaranana ny fananganana ny rova ary izahay de rainay kosa aloha elanay tsiny fa izahay afaka miteny ny zavabita hoe misy ny zavabita ho tsarainy vahoaka ny fitondrana ankehitriny afaka telo taona eo eo any ny vahoaka zany no ilaza ny heviny hoe araka ilay mifanarahana sy ilay teny nomena tokoa ve no nataony la fitondram-panjakana na izahay ko ara mba anao an'izay amin'ny fitondram-panjakana misy ankehitriny hoe tena nanaraka ve fa ny hevitro teo dia hoe atao anatin'ny roa taona tsika izao roa taona latsaka kely a mitanay fa mandeha ny fomba fitantanana ny firenena ary miroso mankany amin'ny tsara ny fitondrana malagasy marina fa misy ny aretina gouverner c'est prévoir marina zay fa tsy nisy firenena na iray teto an-tany afaka ny prévoir afaka ny laza ary afaka ny omana amin'ny lafiny rehetra ny atrehana ny aretina covid-19 tsy nisy na iray na ireo zay faran'izay matanjaka amin'ny lafin'ny toekarena na ireo zay farany matanjaka amin'ny lafin'ny fikaroana dia tsy nahavita nanomana ny firenena ny fanjakana ani tsy niteny mihitsy hoe tena faratampony ny fampandrosoana tamin'ity taona ity e hitantsika ao anatin'ny loi de finance fa miaiky ny fitondram-panjakana miaiky ny gouvernement fa tsy araka izay noeritreretina ny fitombony ny arikarena faobe sy ny fitombony ny arena amin'ny akapobeny sy ny fandrosoana eto amin'ny firenena ny antony dia nohono ny fisiny ilay aretina izay tena tsy vitany hoe namotika ny lafin'ny sosialy fa namotika ny lafin'ny toekarena ary rehefa miaino ny fanazavana reo teknisiana avy amin'ny ministera ao anatin'ny gouvernement tsika dia mahita fa tsy ho voarina ao anatin'ny heritaona
zany hoe tsy hovoarina amin'io 2021 io ny fiatraikan'ny ratsy nateraka ny COVID. Hitantsika any ivelany any Eropa, any États-Unis mbola tena ao anatin'ilay deuxième vague. Irariana tsy ho avy ny deuxième vague eto Madagasikara. Fa ao anatin'io loi de finance io dia efa misy ny paikady eritreretin'ny gouvernement fa hiatrehana raha sanatria ka misy ny fiverenany aretina. Ary tsika izao mbola ao anatin'ny ady atao amin'ilay aretina, misy paikady ao, misy ampahambola ao natokany ny fitondram-panjakana hiatrehana ny mety ho sanatria fiverenany aretina COVID-19 tahaka an'ireny niainantsika azy tamin'ny taon-dasa ireny. Inona ny laharam-pahamehana amina firenena mahantra tahaka an'i Madagasikara zay tena hoe farahidiny amin'ny lafiny sosialy sy toekarena ny rehetra tompo dia laharam-pahamehana avokoa. Raha itentsika hoe famanina no amboarina ny sekoly, famanina tsy ampiakarina ny karaman'ny mpampianatra, sahirana tokoa ny tsika mamaly an'izany. Hijerin'ny mpampianatra nefa tsy hijerin'ny lakilasy, hijerin'ny lakilasy nefa tsy hijerin'ny mpampianatra. Priorité. Fa efa nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana, nanapa-kevitra ny vahoaka malagasy indrindra indrindra fa ity filohan'ny Rajoelina zay nilaza taminy fa anatanteraka anao salle de classe isataona manara-penitra nanome validation ny vahoaka malagasy tamin'ny alalan'ny fifidianana hoe alefa so ataovy ary rangahy manatanteraka io ilay filoham-pirenena. Hevitra ny atsika, hevitra ny mpanohatra hoe aha sao dia tsy priorité zany ny kere manontany aho fa oviana no nanomboka ny kere tany atsimo itsika ity vao rotona ny tantana n'la filoandry Rajoelina, ny tantana n'la gouvernement. Misaotra betsaka andriamatoa solombavam-bahoaka moa miteny teo hoe laharam-pahamehana daholo zany sinsisa ho anay HVM tsy hoe akory ny fanamboarana an'ireny manara-penitra be dabe ireny ny olana ary mombokevitra aminao zay tokoa ny nahalany an'ny filoham-pirenena hoe bravo zay ny nandanian'la vahoaka anazy fa fantanino no apetrakinayy ekenay zany fa hoy izay androany hoe mpitantana ianao a tompona ndraikitra voalohany amin'ny zavatra misy am'la vahoaka anao ianao ve tompoka ami'ity andro androany ity ny arika renina efa ratsy io zao ny korona euro efa tsarivo sy dimanjato maherikely izy raha njero tamin'ny maraina teo ny io le problème na situation atsy moa fa tsy teniko tsony dia mbola iteny foana ve le gouvernement hoe ny priorité ne tany amray roa taona lasa dia mbola priorité foana aorinna ny COVID-19 mba nieritreritra zay aty amin'ny fanoerana hoe anova modèle de développement économique ny gouvernement tsy nisy jerena ny loi de fini tetibolam-panjakana izay mbola fantanina petraka koa io amin'ny gouvernement raha namaky an'la conseil de ministre fa tamin'ny alarobi zao hoe aive le programma izay nandaniny la vahoaka an'la filoham-pirenena ka hiatramity androany ity mbola tsy vitanareo gouvernement ihany mandrafitra azy ny plan émergence Madagascar roa taona antsika zao a ny COVID-19 mandalo iny fa io zay hoe fa inona ny tantanana nyity firenentsika ty na tiany roa taona zay save pilotage à vue hoe mandeha anjambany fotsiny la gouvernement zay le mihitra miresaka bilan teo hoe mihiba ho izao satria averiko indray mandeha misy ny priorité fo anao anatina fotoana ialantsika amin'ny crise zao averiko indray mandeha tsy eto Madagasikara ihany zany fa na firenena maro samihafa ny ny mpitondra raisiko fotsiny la France raha ohatra ka zay nataontsika référence ny filoha frantsainy ka nanova ny priorité ny izy ary nyezaka izy ny haino an'la fireneny satria ny antony Madagasikara aloha hatreto tsy mametraka ho laharam-pahamehana na manampy an'ireo sera tsy miankina ireo ary anisany mampikaikaina an'ireo sera tsy miankina hoe aizao aiza anatinyity tetibolam-panjakana raika amby roapolo sy arivo ity ary mba mametraka ho laharam-pahamehana ny secteur privé ianao ny teny teo hoe mireconnaitre ny gouvernement fa tsy nahomby tao anatin'ny fampidirana hetra izy moa ny mpampidy tsahetra eto fa tsy ireo sehetra tsy miankina ireo averiko indray mandeha ao anatina mesure anatina crise ohatrany zao dia mesure exceptionnelle foana ny tokony raisina zay ny mba nandinanako io zay hoe aty amy sehatry ny tokoy hoe tsy fanoherana hoe sao dia mba diso laharam-pahamehana la gouvernement zay zany no mahatonga any amiteny hoe tsy mety zany vino miresaka PEM teo gaga ihany zay roa taona mbola tsy voavitarafitra tsy budgetise ary tsy misy financement ilay plan émergence Madagasikara ny gouvernement ndany tompoko natao anao an'izany
ny gouvernement natao andrafitra an'izy io ny sy ny teknisiana zay miaraka aminy ao ka matotsika androany mbola tsy vita ilay izy io zao hoe bilan négatif ka averiko aminareo any amin'ny maronisa ao amin'ny assemblée nationale ilay izy hoe sao de fotoana tompoko ametrahana an'izay fitsipaham-pitokisana satria hoizana ety fanoherana hoe nonon ohatrany tsy mahomby ilay gouvernement tsy ny crise fa raha jerentsika zay ray taona zay ahafahana manapaka sahady hoe tsy ny fantoka bebe kokoa ny gouvernementa tao anatin'ilay resana atao hoe vision ny président hoe UM misaotra sibelana nome fitenenana raisiko angamba ny resaka avy atao amin'ny monsieur Alain conseil spécial ny président ny sénat fa manenina no roa taona ty afara mbola tsy fitarafitra foana ny PEM manahirana manko rehefa mandray fitondrana na mipetraka amin'ny andraikitra anankiray dia mandova ianao mandova ny zavatra tsara nataony teo aloha ary mibaby ihany koa ny zavatra ratsy nataony teo aloha fa izay akory ny tsy ilazana hoe mety ny zavatra ataoko satria tsy mety ny zavatra nataony teo aloha tsy izay zany ilay resaka hitondrana azy somary manahirana kely anahy no iteny an'ity satria hoe dia anao ohatrany any teo aloha ve satria araka ny hitantsika dia efa ho tapitra ny mandat teo aloha ny président teo aloha zay vao nivoaka iray fisandratana misy PND-ny plan national pour le développement narafitra tamin'ny 15/2020 ary nanaovana conférence de bailleur fanamarina kely fotsy nanaovana conférence de bailleur fa nidikan'izay mety hoe miovaova hevitra zany nareo fa tsy efa nisy plan ozy izy ianao a napetraka ary nanaovana conférence de bailleur fa inona ny antony mbola nanaovana n'ilay fisandratana efatra taona na 5 taona tatia fara zay nahatsapa hoe Madagascar tsy ho anatin'ny 5 taona mihitsy natao hoe Madagascar misandratra na Madagascar émergent dia plan io drafitra ny drafitra ianao mpitondra responsable hoe mankaiza ty Madagascar ty raha nitondra tanatin'ny 3 taona ianao dia hoy izay hoe nonon alory ho avaozina ilay drafitra dia natao hoe fisandratana 3/2020 dia misaotra anao satria io ane ho an'ny tompontsoan'ny vahoaka ny antony nanaovanareo an'izay sy ny andrafetana tsara ny PEM nandritran'izay roa taona izay azajiny fa nisy ny fandrafetana ny politique générale de l'état ary politique générale de l'état io a ny velorano 3/10 no mandrafitra azy ireo velorano 3/10 ireo dia priorité daholy a amin'ny filohan'ny repoblika somary manahirana kely a no maheno anao hoe fa maninona ny resaka sport ihany no priorité any fanjakana hoe napekarina efa 140% ny budget ao anatina crise fa zao tsy miteny hoe rehefa ivelan'ny crise fa any filoham-pirenena iny ajainana iny safidy satria zay no nandaniany vahoaka anazy satria ny fahitako azy dia manao fomba fijery binaire ianao ininao tsy hita ny zavatra hafa vitany fitondram-panjakana ankehitriny inanao tsy hita ireo priorité ihany koa izay napetraka hatramin'izay mifantoka amin'ny resaka politika sosial ho an'ny fanatsarana ny masoan'ny vahoaka sy ny ny faripiainany a ny politika ankehitriny apetraky ny fitondram-panjakana ka indrindraindrindra tao anatin'izay fiatrehana ny COVID-19 izay sady navita fotodrafitra asa sady navita ny tsinjo an'ireo vahoaka malagasy sady tsy marina fahiteny hoe tsy araka ny fampandehanana araka ny eritreretantsika ilay izy fa nijoro a nitsangana ary vita izay asa ny eritreretina ho apetraka zany araha roatra kely madame ministre satria fampianarana moa no vo resaka l'éducation pour tous resahana ty la gratuité indrindraindrindra tena mipetraka ve zay gratuité izay eto Madagasikara ary indrindraindrindra koa hoe manaja n'le engagement ny raisintsika ve tsika hoe anaja n'le hoe 5 isanjato ny PIB ho atokana ho any amin'ny fanabeazana ary ny 3/10 ny dépense publique ho atokana ho any amin'ny fanabeazana raha hoarina amin'izay resaka fanatanjahantena ny resahana teo izay
Sotra no Abraham Razafy marina tokoa fa mbola eo amin'ny 5% isanjato ny tetibolam-panjakana io eo a ny budget natokana ho an'ny fampianarana eto Madagascar. Ny atao hoe gratuité na hoe mahamaimaipoana ny fampianarana dia tsy misy tanteraka satria raha ampitahana amin'ireo firenena hafa hatramin'ny fitsaboana ny ankizy ara dia hoetohana amin'ireo firenena hafa anisany ezaka ary mbola tsy nisy fitondram-panjakana raha teto Madagasikara nasany roso bebe kokoa amin'ny fametrahana an'izay mahamaimaipoana ny fanabeazana sy ny fampianarana eto Madagasikara izay ary fitsinjovana manokana an'ireo ray aman-dreny satria fanamaivanana ny vesatra ny ray aman-dreny izany nametrahana n'ilay politika ny zero ariary. Rehefa nametraka n'iny ny fitondram-panjakana dia niakatra hatramin'ny 20 isanjato a ny isan'ny mpianatra tany isan'ny mpianatra niditra tany an-tsekoly ary efa misy ankizy a efa ela tsy nankany ampianarana fa niverina tany an-tsekoly ka hitako hoe mahatsapa ny fitondram-panjakana hoe laharam-pahamehana inona nefa ny vidin'izay gratuité izay vidin'izay gratuité izay dia fantatritsika fa rehefa nanao fanadiadia na tany ambanivohitra na ny tany association fefi na ny tany ray aman-dreny na ny tany sekoly otrinona no omenareo an'ireo sekoly a isataona cotisation parental dia namaly moa izy ireo satria misy ohatra amin'ny toerana tsy manana lela vola amin'ny toerana hafa varony mba hananany amin'ny toerana hafa mety voamainany hananany dia matetika ny fomba fametrahan-dreo an'ilay cotisation sociale dia hoe vary zato kapoaka eo a ary lela vola eo amin'ny 5,000 eo izany nomeny ray aman-dreny anankiray amin'ny sekoly anankiray dia anisany tena angamany mety hitan'ireo namana depute tany amin'ny tetibolam-panjakana hitany tao amin'ny sena fa niezaka be zany ny fitondram-panjakana tamin'ity nampiakatra ny caisse école raha 19 milliards teo izy tamin'ny heritaona dia niakatra 51 milliards ny caisse école tamin'ny titonty inona no ampiasana an'izay volo izay mahatsapa zany ny fitondram-panjakana hoe andraikiny a adidina ny mia sy misahana ny ho avin'ireo zaza ireo sy mitsinjo ny vahoaka malagasy dia amin'ny taona rehefa nanapaka ny filoham-pirenena hoe amin'ny taom-pianarana eo a aleo aloha tsy mandoa vola ireo ray aman-dreny fa mba tsinjovina izy ireo kanefany a tsy atao akilabaona hoe tsy maintsy mba jerena koa ireo mpampianatra dikan'izay ny fanjakana no mandoa ilay cotisation parental ahafahana zany a mia an'ireo mpampianatra firamanaizany any mahatonga na miteny hoe mba hotolory hevitra ny filohan'ny antemiran-dolona ampandany an'le lalàna fenitetibola satria io le 50 milliards io a io tena ilainy le vahoaka zay le hoe aza le lafiny sasany fa jereo le pitsopitso marobe zay mety amelona n'le vahoaka lasa manao politika hafahafa le politikamelatsiny aminareo namana solavinahoaka fa ny ao amin'ny sena tsy ohatra anareo hoe a 48 heures dia efa lany lay lalàna fa mampiantso mihitsy zahay ao reo olona voakasika n'la sehatra ohatra hoe sehatra tsy miankina reo fiarahamonim-pirenena ny syndicaliste sy ny sisiny sisa mba inonay hoe manatrika n'lay conférence budgétaire mandeha any amin'ny faritra efa nanatrika an'izany ve mbola ho resantsika indray fotsiny conférence budgétaire nataon'ny ministre de finance nahita mihitsy fotoana mitokana mihitsy nareo mirahalamy resaka anao nareo mirahalamy fotoana mitokana mihitsy angamba fa izao le izy e raha malala hoe ny fahasalamana ny voalohan-karena aloha zany fahasalamana ny voalohan-karena ataoko hoe nyteboka faharoa angamba hoe raha vao tsy misy koa nefa fandriam-pahalemana dia tsy afaka miaina makalalana fa ny tena teboka fahatelo dia iombonako hevitra ilay resaka ramatoa ministra teo a hoe fanabeazana anisan'ny fototra ny fampandrosoana sy ny fototra ny fandrosoana na izany natsany tsy ombonako hevitra aminao kosa raha matoa misitra le resaka ho teo le hoe ny baby trosa moa izy ianao tesa mibaby any tsy fitezan'ny fitondrana teo aloha ataoko hoe angamba kosa raha matoa misitra melohany natongavanareo teo amin'ny toerana io a mba efa nafantatra ianareo raha tsy diso izahay a ianareo ihany nanolotra n'izany filoha teo aloha iara-jonary mampianja fa tsy iverena tsika tsomony amin'iny dia somary tsy ombonako hevitra aminao koa moa raha matoa ministra ialana tsiny a
raha tamin'izany tadidinay tsara ny lokaloka andriamatoa filoham-pirenena hoe efa vonona ny vola hitantanantsika ny IOM fa ny hatongavana eo no ela ka eto ianao ramatoa ministra tratra eto anao androany ho ilay namana ray izay a ohatra manomboka tady hivadika langage ianao zany dia ohatra somary variana ihany zany ny mpitazana raha zany ny fomba fiteny ramatoa ministra ny mahatonga any amin'ny teny matsiny ho anareo tompony araiky mpanjakany tsy hoe faliny tsikera na anakiana fotsiny ihany fa ataoko hoe ho anay vahoaka izay anisany mandray anjara na dia kely sibidika ary amin'ny fandoavana hetra andoavana ny karamanareo anatanterahanareo ny programa anasanareo dia ataoko hoe rariny ihany izahay a raha sarotiny ka ny resaka moanareo teo mahakasika any an-teny miran-doha olona raha tsy diso izahay a dia efa ho avy zany lay fifidianana afaka herinandro fahitantsika azy aloha zany amin'izao dia ho lasanareo zato isan-jato a ny an-teny miran-doha olona zany ho voaloko a volomboasary ny zavatra hita zany dia mitovy tsy misy valaka fa dia kio tsy zafy ihany no alexis a tamin'ny andro ny arema tamin'ny andro ny tima tamin'ny andro ny hvm dia amin'izao dia voaloko volomboasary ka dia izahay zany dia mpandresy ataoko hoe mpandresy mihitsy ny antoko politika madio ankehitriny satria izao efa lasanareo daholy amin'izay zany la fitantanana rehetra efa ho lasanareo daholy fitantanana rehetra manomboka eo zany a ifanao fotoana eto zany tsika amin'ny faefatra ny volana desambra taona raiky amin'ny roapolo sy roa arivo dia mba manantena kosa izahay tsy hitenintsoinareo amin'izany hoe mbola voatelo taona nge zay ny lasa e izahay ane ka mibabiny tsy fetezan'ny fitondrana teo aloha e tsy morana eny amin'ny tantana firenena e fa aleo zany a mba to tena hoe raisina zato isan-jato a le andraikitra rehefa misy a ny karazana hoe tsikera ary ny mitsikera ny hitondra fampandrosoana fa tsy hoe mitsikera be fahatany a na hoe manohatra bontolo fotsiny a ao anatin'la izy ka izao zany le raha ny hevitray antoko politika madio manokana dimy taona ti aoriana nytsangananay a mbola tsy tratra ny tanjona mbola tsy tratra ny tanjona lay tena hoe anala ny madagasikara ao anatin'ny fahantrana roa amby sivifolo isan-jato ny vahoaka malagasy tena mbola ao anatin'ny fahantrana mbola maro ihany ireo mpanao politika za tsy teny hoe maloto fa leo ataoko angamba hoe tranainy a ao ambadimbadika reo ao a misalovalovo anao a mahatonga n'izany zavatra zany sosokevitra zany a hoe elao lavitra ireny mpanao politika atao hoe mpamadibadika palitao a sy manimba ny firenena efa nifanesisesy teto ireny roa taona lasa zany zay a nanateny izay antoko politika madio hoe tsy hiankindoha amina mpamatsy vola ntsony hoe mba tena hoe anapaka tadipoatra amin'ny firenena matanjaka anapaka tadipoatra amin'ny mpanjanaka fa hoe lalandratsy azo tapahana fa nytadipoatra azo tapahana fa tena hoe mbola miankindoha mbola voagejy ave ny fitondrana kehitriny a mbola voagejy tamina resaka dila nataovy a fa mbola tsy tompon'ny fiandrianany a le madagasikara anisan'izany zao hoe inona sisany any gasy eto ny any abakabaka efa anjakany vahiny ny fizantany anjakany vahiny ny banky ny angovo ny serasera anjakazakany vahiny inona zany sisany le malagasy a tratra eto alohanareo androany dia zay ny fanontaniana mipetraka dia amarana koa azy angamba hoe fanontaniana vitsivitsy satria miresaka bilan iny moa tsika efa mba nysokatra ve le orinasa marobe na mpanaytenaina ho an'ny fampananana asa efa mba nihena ve ny sara-pitsaboana efa tsy any vahiny tsony ve ny tany aza hoay zany fandriam-pahalemana indrindra ny any ambany vohitra dia eo ihany koa moa zany le resaka filana fototra amin'ity resaka kere ity zany a tena tsorona efa tsy niany atsimo tsony ny kere amin'izao fotoana izao fa naneto andreny vohitra ambody volany fenoarina ry ny raha ntsika mahita ialana tsiny tompoko ialana tsiny fa vaovaona voaka ianareo ihany izy ty a le hoe zay ny taoso zao efa telo andro tsy nysasavody izy a dia averiko eto lizy ly zavatra efa voalaza na voaka anareo vaovao manahirana be mianazany zany hoe sady efa noana zany sady efa mangetaheta le olona atreto Antananarivo ary zany ny hita maso dia zay zany efa be dia be ny zavatra tianao resana ny kolikoly ny fanolanana ny jiro sy rano ny faravan'ny fiarahamonina ny tontolo iainana mbola saribakolo ny vahiny ve zany la fitondrany zay zany raha tena tsorona la fanontaniana raha mainao ny baba dia roa taona ti aorina dia hoe efa paradisa ve eto Madagasikara zay fa izahay raha miteny hoe mibaby ny lovana velany ny fitondrana ny sisy teo aloha tsy excuse tsy mitady excuse mihitsy a hoe aa dia tsy afaka ny androso mihitsy sika Madagasikara satria nanao nataony HVM ary tena nanao nareo a nanao nataonanao inona aloha zany fa asionanaoinona le izy nanao inona alohateto avy eo a tsy ho excuse mihitsy zany zay fa mito io ary manatratra n'ilay velorano napetraky ny filoham-pirenena miaika ngeny anisandre tsika mantsy eto
miaiky ny any isandra fa milamina ny tanàna miaiky ny any amin'iny faritra any befotaka sud iny fa tena milamina ny tanàna ny arainy sept tato anatin'ny firy volana zao mba tsy teneniko hoe taona tsy de nahenona loatra intsony ataky eny amin'ny route nationale marobe ny zavatra hoe mandeha ny lalan'ny voemary mandeha ny arainy 44 mandeha zany rehetrarehetra zany zay no mahatonga hoe ramba tonga saina ny ao amin'ny antemerandoa olona ary eto moa mpanolotsaina akaiky ny ao amin'ny antemerandoa mba bitsio ihany la ao amin'ny antemerandoa olona dao lanina la tetiporo ahafahan'la firenena miodina araka ny tokony ho izy a ahafahana tena hoe manatantera ka hitsaranony vahoaka an'ilay fitondram-panjakana mba tsy anana excuse tokoa ny fitondram-panjakana ankehitriny hiteny hoe ny satria any bloke ny HVM manoloady finance de tsy tafavoaka e mety ho excuse zay fa lanio lay izy a lanino de tsy manana excuse ny fitondram-panjakana mijoro fa de hoe nolanina lay izy zay zany zavatra anankiray valiko kely le izy mahakasika an'la scénario sanao teo a satria de ny lafiny faharoa tiako resahana de hoe izahay za zao any amin'ny distrika misy aha de mahita mandroso ary mivoatra misy infrastructure maro isan-karazany atao any aminay ihany any ambany vohatra any tena farany ambany vohatra misy rano fisotro madio mandeha any misy sekoly atsangana any voalazany ramatoministra teo misy hôpitaly atsangana any ao anatin'ny distrika Miarina Rivo fotsiny a tsy latsaky ny dimy ny isan'ny hôpitaly zay karakaraina amin'izao fotoana zao atsangana zany zany no midika fa misy ilay asa fampandrona tsy ho vitandray andro fa zay no mahatonga hoe dimy taona lay manda ary miroso makany amin'ny famahanany reny olana maro isan-karazany reny a ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao ary any amin'ny dimy taona de ho tsaraina asa aloha mety tsy azo valo isan-jato ve zahay amin'izany fotoana zany tsy haiko a zany hoe andry dimy taona vao any tokony rahany vahoaka malagasy fa zahay manao bilan za zao amin'ny solombavam-bahoaka amin'ny madagasikara azy tena mahasamy teny mihitsy a tsy mety ny ao anivon'ny jirama e ahoany ity problema na rano ity tokony mandray ny fanapaha-kevitra ny filoham-pirenena mikasika ny mpitantana ny jirama afaka miteny an'izany a ary amin'ny masolovavam-bahoaka dia aditiko no miteny an'izany fa ny tsy fandehana ny rano kosa tsy hitenenana hoe andao atao motion de censure ny gouvernement fa ny folo sekondra fotsiny ny filoham-pirenena kosa efa nandray fipetra dia nandray andraikitra tsy ampiasany jirama fa hoe ho asiana robot mandeha anaty fantsona hikarakara n'la fantsona zay ny fampanantenana eny dia tsy haiko hoe hiandry dimy taona ve zany sa raha ty fetra tenenina zany hoe andao foanana ny Don-Dresaka fa mifanome fotoana etsika zany amin'ny 2023 dia tsy asiana dihevitra tso zany le tsy manao an'izay fa manitsy an'la fomba fijery a hoe tsy ny fisin'ny rano za zao afaka miteny amin'ny vahoaka hoe tsy mety ny fitantanana ny jirama ankehitriny satria mijalo ny vahoaka mijalo ny toekarena mila andraisana andraikitra zany ny jirama fa tsy ny tsy fetezana ao anatin'ny jirama kosa no angatahany HVM hoe ao rangah nareo maronisa mba aongano amin'izay ty gouvernement ty na hoe manaova déchéance tsy amin'izay le izy fa zay le hoe lovana velanareo nanontany babaty eo hoe inona ny amin'ny malagasy io ny HVM anontany io izany na metraka ny symbiose moa le ria symbiompoweranataon'zareo ianareo saminareo ihany nyfanongana dia anareo saminareo ihany nyfanoana ti HVM mamapara dia nareo ihany nyfampitantana eny any 73 député dia avy eo nareo dia zao ndray zao ny tim sy ny HVM mandray manao ny rotobe mpanohatra izay antoko politika mbo dia tena mitey mihitsy hoe tsy hiditra ao anatina korotana politika ohatra zany mihitsy ny groupe mpanora masin'ny karazany nareo saminareo ihany nareo e zay ny any magaky nareo manko zany miteny hoe misy zavatra babi nareo navela ny fitondrana teo aloha na ny fitondrana HVM tiako resahana ary zay anisan'ny zavatra mahafaly anay de ny resaka fitohizan-draha ara-panjakana faly zay satria io ny zavatra programma napetraky anay ny be dabe ro lalana voemara resantsika teo e io rotiny rahalana RN13 mampitohy any
Ihosy sy mandeha mankany Fort Dauphin. Izy io nefa nahavitana négociation ary fa ao le vola tamin'ny andro ny didera fa anjaranareo izay mitondra amin'izao no mametraka paikady ahafahany midébloquer ny vola sy efa nanao nizaka izahay ka gaga androany raha miteninareo hoe nampibabiana trosa ve nampibabiana visatra iny au contraire ary nanome anareo paikady namela zavatra mamy teo ny fitondrana teo aloha ary mbola tsikivy zahay fa mbola mieritreritra hanohena izy io kelikely eo fito zavatra tiako ho amarinina kely misy tsy fitovizana fomba fijery angamba eto amin'ny firenena satria raha ho anay antoko politika juin mametraka an'izany hoe Madagascar mandroso zany tsy hoe akory fisiana buldina manerana ny tanàna no mametraka hoe Madagascar mandroso fa vaveriko zay indray hoe ny fampandrosoana amin'ity Madagascar ity dia ny sopitsika teo re dia nyresaka fambolena ny fiompiana nefa anatin'ny tedibolam-panjakana zay hitantsika zao ho an'ny taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo na henina ane ny volan'ny ministera miandraikitra an'izany e eo le maridrefy ahafahako mametraka hoe tsy mitovy le fomba fijery raha hampandrosona Madagasikara antsika ho anay dia ireny no laharam-pahamehana ahoana fomba ahafahana mamerina ny Madagasikara ao anaty izay sehitry ny famokarana ahoana fomba anosehana ny rosera tsy miakina amin'ny resaka 24 taona no nizarainy fitondram-panjakana tamina commune anankiroa any amin'ny distrika Miarinary 24 taona na Masombory miaraka amin'ny zezika miaraka amin'ny fitaovana ho avy eo tsika za efa tsara zany fa mbola veriko efa maninona ary tsika mbola manafatra tsy miresaka fa tsy le buldine fa misy koanika ka ny olona ane ny indicateur ny maridrefy afaka andrefa hitantsika hoe mankaiza ary ty Madagasikara ity dia io ny zavatra hitantsika mitohaka amin'ny tenda vary zao any atsimo na aminay any atsioliara fitonjato efa hiakatra fitonjato tsy dimampolo izy zao ny kapoakambary a ny mangahazo zay moa zany rehefa tsy de tena mihinana mbaharo firy fa ndrandray mihina mangahazo mihina katsaka fa ny katsa ny mangahazo amin'izao fotoana izao e tsy mampino zany ao abeloha zay anisan'ny toerana misan'io tsy fanjeritsaka firisantsika io enjato ny kilaony mangahazo teo aloha amintsika miresaka zao etelonjato sy arivo ka hoy zahay hoe mankany am'le fandrosoana tokoa vely le firenena kanefa na le fototry ny fivelomany le gasy mihitsy no tsy anaovana laharam-pahamena ny priorité ka hoy zahay androany hoe sao de mbola mamerina ho an'ny gouvernement sao de mba tokony hiverindalana ny gouvernement fametrahana an'izay laharam-pahamena zay amalikelo le fanontaniana atao hoe sena tokony hampandany lalàna io io ny vitsy mikitsana irery ary apetrako aminao andriamatoa solombavam-bahoaka le fanontaniana hoe fa maninona ary la ministra ny misahana ny tetibolam-panjakana sy ny toekarena no tsy resahanareo hoe vao tompoko ny olana sena misy olana ane aho e ary ny zava ary ny tena olana ity a averiko aminao priorité ve zany ho avy tsy aloha lefa ry amikereny fola fa maninona ary tsy nyfoananareo ny sena raha ohatraka zay ny nanaiky zay ny propagande ny filoham-pirenena foanana ny sena gaka zay androany hoe mirodirodo indray ny antokony ny olona eo anaty fitondrana hanenika an'izany sena izany averiko indray mandeha zay fa hoy zao hoe ohatra ny mahatsapa izay hoe voafitaka ihany lay filoha ary ny gouvernementa amin'izao fotoana izao mialatsiana ohatra ny lasa mampijabaka an'lay filoha hantsy hanaraka ny lalàna lalàna amin'ny fentetibolana hoe lalàna loi organique hoe tsy maintsy ampiharina ka fa maninona ary ny gouvernementa ny ministre misana an'izany fitanam-bola zany mametraka blocage ao anatin'ny fampandehanan-drarahany sena mampalahelo ane ty andriamatoa solombavam-bahoaka miainao anatin'izany andrim-panjakana zany tenako manao manenjika ny fanaovana ny karama ny tompony andraikitra makasika anzany am'izao fotoana izao karama mois de décembre mamoaka volampo sy reo mpiasany sena reo manao tsy paipaika mampalahelo zany mividy encre anaovana impression anatontanana ny antoto taratasy taratasy mbola na taratasy makasika ny fampiodinana ny sena tompoko de tsy mba heninareo ve izany zaho interpellation no ataoko eto fa fanitsakitsahana lalàna ny no ataony le ministre misanany zany satria tetibola lalàna efa lany io tokony ho ampiarina zavatra ray asahako zany fa izy anao hoe sena tsy blocage tompoko fa hoy zao hoe apetraho ara-drariny ny fampandehanan-draharaha ao anatin'io andrim-panjakana io satria andrim-panjakana toyinareo any mpahanao lalàna io e andrim-panjakana eto anatin'ny tany repoblikan'i Madagasikara io manana ny hasiny ka hoy zay hoe sao de matsirariny kosa tompoko satria manome lesona ratsy ho an'izay mbola hitantana io le izy ho anay manokana tsy anao an'izany zay
Je vais me rendre compte de tout. À tiens, ma wanzan, c'est un bon ami, tu es un itun de j'ai un urinan. Je suis un peu plus de temps. Inona moa zavatra takiana ao anatiny izany fampianarana izany dia hoe misy ny critère hoe critère d'accès, équité, égalité, voatazona ho an-tsekoly ve ilay zaza, tsara kalitao ve ilay fampianarana, dia zaraina amin'izay, izay izany no ezahana tratrarina mandritra ny fanatanterahana ny politika kabe mikasika ny fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana manokana. Eto dia mbola ao anatin'ny fametrahana ny kalitao, fametrahana ny kalitao an'izany fanabeazana eto Madagasikara izany tsika. Inona no kalitao apetraka? Manomboka amin'ny mpampianatra satria raha tsisy mpampianatra dia tsisy ny mpianatra azo an'izany fahaizana izany. Ka nametraka izany ny fitondram-panjakana indrindra ministeran'ny fanabeazam-pirenena tamin'ity. Misy ohatra sortant an'ny cri NFP eo amin'ny 130 izy ireo, nanaraka fampiofanana mandritra ny 2 taona, dia ho recrutena daholo izy ireo, raisina tsy akanavaka, ary alefa any amin'ny farany any amin'ireo toerana lavitra indrindra, mbola tsy ampy mpampianatra amin'izay mba mampiakatra ny faripahaizana ireo zaza malagasy. Ahoana izany ny anaovantsika? Ahoana ny anaovantsika an'ireo mpampianatra? Satria mbola hisy recrutement framma ihany koa amin'ity taona ity sy amin'ny taona ho avy, satria ny tanjona dia irecrutena eo amin'ny 62,000 mpampianatra io izany na enseignant hatramin'ny taona 23 sy 2 arivo. Izany hoe mety efa irosany ny fampiarana PSE amin'izay ve izany tsika, satria izay koa manko anontaniny maro. Toizako kely aloha mahakasika an'ilay mpampianatra satria raha ny mila mijery manokana izany ilay mpampianatra e. Hoe fantatritsika fa raha ho any amin'ny EPP manokana dia any amin'ny 92,000 any ny isan'ny mpampianatra manerana ny Madagasikara, ary 15,000 ihany ny enseignant non qualifié, ary eo amin'ny ataontsika hoe 60,000 40 eo ny framma. Ireo mpampianatra framma ireo nefa efa tafiditra ao anatin'ilay tontolon'ny fampianarana. Amena entanina izany izy ireo anao formation na fampiofanana, mandalo cri NFP rehefa afaka heritaona eo, mandalo centre de formation daholo izy ireo, ka rehefa mivoaka amin'ilay centre de formation dia recrutena satria izay ny tadiavintsika izany amin'izao fotoana izao. Sady omena formation izy izany, efa sady amena fanampiana izy izany satria nampiakarina ny case école, ary ho recrutena ka iny izany anisan'ny tena hoe paikady ahafahantsika manatsara ny tontolon'ny fanabeazana. Eo koa moa izany anisan'ny ezaka dia hoe omena manuel scolaire ny zaza malagasy rehetrarehetra izay mianatra. 6,000,000 manuel scolaire naparitaka manerana ny Madagasikara, classe de T1, T5, T9 ary terminale amin'ny matière de base izany ny boky naparitaka manerana ny Madagasikara, koatra an'ireo dictionnaire naparitaka eo amin'ny 1,000,000 eo ny isan'ny dictionnaire izany naparitaka manerana ny Madagasikara. Ankoatr'izay dia tsy maintsy hatsaraina koa ilay fotodrafitrasa, fa anisan'ny tena paikady napetraka nanonka tamin'ity taona ity satria tsy miompana amin'ny fampianarana ihany sy fanomezana fanabeazana ihany ny fitantanana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, fa nanova fomba fijery, fomba fisaina na fomba fiasa. Inona ny voalohany indrindra dia hoe tsy misy anafenana, tsy manafina inkinina, tsisy anafenana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny fomba fitantanana ny ministera. Anisan'izany nametraka transparansa na ny afishena, ary azo jerena ny anatin'ny sitin'ny ministera ireo sekoly rehetrarehetra mahazo kase kola miaraka amin'ireo vola
napetraka sahazan'izy ireo namena manuel d'utilisation zareo afahan'izy ireo mahay mitatana izany caisse école izany ka any amin'ilay ny recrutement ihany koa dia mametraka karazana mécanisme de transparence sy traçabilité an'ilay dossier fa tsy mba hisy hoe olona efa voafidy tany amin'ny recrutement mpabe maso dia nitsoahana satria kinamanamana na olom-patatra dia lasa amena olona tsy manana traikefa na tsy tokony hanana n'ilay azo an'ilay recrutement ilay poste budgétaire ka io anisan'ny adinontsika marina fa mahitsytsika hoe misy trano maro be fotodrafitrasa lehibe maro tsy afaka idina tsy hita fa anisany adinintsika no milaza azy dia hoe nanova fomba fitantanana ny fitondram-panjakana kehitriny rehefa mandrafitra an'ireny tetibola ireny dia mandany hatrany amin'ny tapabolanany mihitsy miaraka amin'ny prime ministre miaraka amin'ny président mijery line par line hoe mila carburant 50 million d'ariary ianao dia mila tenenao hoe tena izay tokoa ve ny ohatra ny ahoana ny andanianao anazy ka anisany izao ny fomba napetraka fomba fiasa tamin'ity mijerena daholo ny bien et service rehetrarehetra ny ministera tsirairay dia hoe fa maninona ianao no mandany rame de papier hatramin'ny ohatra hoe roal tsy ilainao izany fa ataovy zarao anankiroa dia iny vola iny afindrao any amin'izay priorité ka hitenenako hoe mijery ny priorité ny fitondram-panjakana ankehitriny ary tenina ny zaraina roa telo mihitsiny izany ny tetibola izay tsy hitany izay hoe ampiasana azy izany ka nafindra any amin'ireo secteur prioritaire ary hitanareo nareo mamaky ny tetibola isataona amin'ny fahitana an'izany adiny ray sasany sady sy mpilanandre mazava ie mandeha dia mandeha ny fotoana isaorantsika ireto vahina ireto fa toy ny mazatra teo amintsika ray minitra avy izy ireo hitondrana ny afatra amin'izao alina izao tompontsika ato amin'ny namana papa misaotra anareo nanome fitokisana aloha tao anatin'izay dimy taona izay dia misaotra ihany koa ny mpiara-midinidinika eto ray minitra farany angamba dia hoe misintona miakatra ny atongavana eto izany hoe anampy ny fitondrana na izany na tsy izany rehefa misy kosa ny tsy mety dia miteny fa misy mantsy hoe rehefa miteny sy mitsikery ianao dia lazaina fa hoe fahavalom-pirenena izay zany aleo azava mihitsy ka dia ao anatin'ny ray minitra angamba misy vaholana vitsivitsy reto ny voalohany dia hoe oka izay la fiakinandoha amin'ny any ivelany tena tapao amin'izay la tadipoatra nisy fotoana moa filoha miteny hoe iady amin'ny compagnie pétrolière nefa mandrakoti ny androany tsy miena ny vidin'ny solika dia mbola midangana ny vidim-piainana ny atao hoe vaholana faharoa zany dia ilay volavolam-panavozana lalàna maro ny tena mbola tokony atao eto amin'ity Madagascar ity anisan'izany ny lalàna amin'ny fiainy fanabeazana izany hoe izany misy koa ohatra ny lalàna amin'ny fiainy fifidianana ny lalàm-panorenana misy rafitra tsy mety eto mila izany ny atoko politika madio tsy hay hoe hiaraiasa amin'ny solombavim-bahoaka mety misy taoa izay hiantso anareo amin'ny solombavim-bahoaka misy volavolam-panavozana lalàna maro tianay ho aroso matetika moa ianareo tsy mandray dia ny atoko politika mba zay efa namenyviana ihany koa hoe ny tena tsara angamba dia manana solombavim-bahoaka maro ihany koa ao amin'ny antenimiera-pirenena ny vaholana fahatelo dia ity resaka makasika ny fifidianana ity hiatrika fifidianana tsika afaka telo taoana nisy teny navoakany ny filohan'ny fitsaranavo momba lalàm-panorenana tamin'ny otrikafo moa izany nanisan'ny taky koa hoe ahoana makasika n'ity resaka fiverimberenana laharana karapanondro sy anarana na ny resaka doublon dia somary nampalahelo ihany moa ny teny filohan'ny fitsaranavo momba lalàm-panorenana ary voakitika kely ho zorondambanay tao anatin'ilay izy hoe vavan'ny olona resy tamin'ny fifidianana no manao an'izany kanefa ho avy ny fifidianana afaka telo taona ka ataoko angamba tsy dia mendrika loatra izany amin'ma hoe filohana andrim-panjakana tahaka ireny ny vaholana manaraka moa izany dia atao hoe araka ny teneny namana teo sahirana ilay vahoaka amin'izao miakatra ny vidim-bary indrindraindrindra fototsakafo ny malagasy lasa vazovazo moa ilay izay ankehitriny hoe PPN anankiray ihany ny ena ny vidiny fantatrareo hoe inona la PPN ray ny ena ny vidiny ny CVO ihany no ny ena ny vidiny ankehitriny raha dimanjato sy arivo izy tany aloha dia telonjato izy amin'izao fotoana izao ka dia ny vaholana amin'iny izany mba sokafy amin'izay reto tompoko ny sitsy tany satria isika tsy afaka iolon'olona eto fotsiny fa efa manantsika ny CVO dia ataoko hoe tsy atahorantsika satria sady fanefitra io ny fanafody farany tena farany tompoko ekena ny fananganana fotodrafitrasa anisan'izany ny sekoly ny OPP anisan'izany ihany koa ny kianja manara-penitra fa ny olona mangeta eta tompoko
tsy afaka ny anatra ary ny olona nona tompoko tsy mahataka baolina misaotra tompoko misaotra betsaka misaotra ny misaotra ny Don-Dresaka nanasanay teto ray minitra farany mitratra tiako apetraka hoe tsy mbola paradisy Madagascar ary miaiky fa mbola misy ny sehatra maro be izay mbola mila tena fanarenana na amin'ny lafiny toekarena na amin'ny lafiny sosialy na amin'ny lafiny fandriam-pahalemana sy ny sisa rehetra ary izay no antony anetanana ny vahoaka indrindra indrindra ny fanampy amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ifanampy ny eny fotony a amin'ny mety izay anjara tandrify amin'izay lafi ny fampandrosoana Madagasikara izay na izanatsy zany misy ezaka ataony ny fitondram-panjakana izay angamba misy no efa mipaika sy mietraika mivantana amin'ny vahoaka misy kosa ireo mbola andrasana fotaona elaela no mety ho fiatraikany ary eo no tsy maintsy ifampiresahana sy hiadiana hevitra ny amin'ny hoe inona ny tokony atao na izanatsy zany tsy tokony ho sakany ny tsy fitovekevitra ary tsy tokony ho atao chantage na atao otage ny raharaham-pirenena ka nohon'ny mety sanatria tsy fitovekevitra misy amin'ny lafiny politika no tsy hahafahany zaza malagasy ohatra nandeha mianatra ny tsekolo satria tsy ao ny kaisy ekola zay ho alefa ny ministera ny fanabeazam-pirenena ao anatiny tety mbola mpanjakana sy ny sisa maro tsy voatanisa ny fahitako azy a ny fiaraha-mientana sy ny fiaraha-miombina ary ny tena fanovana ny toetsaina zay no tena iveriko fa tokony irosoan'ny rehetra indrindra tsika mpanao politika eto a dia faly satria samy tanora daholo ary tsy misy dinozoro a na ray azy atao anatin'ity hevitra ity a tokony hitondra n'izay tena fanovana amin'ny fomba fanao politika izay mankasitraka to mankasitraka raha izoko le teny nataon'ny solombavam-bahoaka farany teo hoe mila manova ny fomba fanaovana politika atsika tena tazomiko zay teny zay raha rotako hoe filamatra satria zay tokoa ny antom-pisintsika eto mba hanova tsikelikely an'izay fanaovana politika zay kanefa tsy voatery eny madio foana io anatin'ny fomba fanaovana azy fa arakaraka le fotokevitra jiroan'ny antoko indray eo fa ho anay manokana hafatra moa no omeko hoe oka tompoko mbola veriko teny teo hoe mba tsy ny fitovizan-kevitra eto amin'ny firenena no amelezanao ny atsy no amelezanao ny atsy fa nandalan'ny demokrasia atsika ary ny takiny ataoko hoe nareo maro anisa zany amin'izao tany amin'ny ezaka 73 député tamin'ny taona 8/18 ka aoka kosa ny toky izay mba nomena tamin'izany mba tsy ho very fa mba ho haintsika manatsara ny fanaovana politika bilan moa ny resaka antsika eto natombana ezaka mbola manamafy aho raha matoa ministra zay misolotena moa zany ny gouvernementa fa mihiba tompoko ny naoty eto ampilatanantsika io satria raha ny arikarena dia tena latsaka ankaterena mihitsy ilay firenena ny faharoa ny fomba fiasany gouvernementa eo indrindra mahatonga any mbola miverina hoe oka re tompoko mba ho ajao ny lalàna satria tsy mety raha ohatra ka filamatra ratsy no ampisiho itsika amin'le vahoaka zay ataoko hoe tsy de manana n'le fahaizana loatra mandalina fa rasana tsia lasa itsika zay nomena fahafahana ataoko hoe elita nyity firenena ity indray no lasa mamingavinga na manome lesona ratsy ho an'le vahoaka atsika satria zay no anaovantsika politika zay no nanaovanay politika dia mba hitondra vahaolana sy osokevitra tsara ho an'le vahoaka atsika aty amin'ny farany fanamarina kely fotsiny satria amin'izay bilan zay indrindra no natonga ny teo anivony antenimeran-doholona nanangana kômisiona anakefatra asan'ny parlementa izany manangana kômision manadihady raha misy zavatra mipetraka aminy varamangatsika nefa tsy hitondrany lay gouvernemento gouvernementa vaaolana ohatra fotsiny politika no ataotsika resaka lisy mpifidianana fotsiny nyrahako teto na iza na iza antompo politika misy eto Madagascar ka raha tsy madio io lisy mpifidianana io tompoko dia ikoto zafy ihany no alexis mankasitraka anareo atao amin'ny tv plus nanasanay ary mankasitraka anareo telo mirahalahy mianaka mianabavitsika eto miaraka tao anaty fifanajana tanteraka fanajana tanteraka misaotra betsaka zaho moa zany mamarana azy ny anahy moa zany tena hoe le fomba fisainana no mila ovaina
Ohatra kely zany mba tiako zaraina antsika, eritrereto ohatra ny hoe taxi brousse na taxi be zany ity firenena fanjakantsika ity. Ny filohan'ny repoblika no chauffeur. Dia eo ampanolontsaina mety hoe ny mpikambana gouvernement na izay olona manodidina azy ohatra mba manampy azy hoe atsy ny lalana, atsy ny lalana 50 km par heure ny atao vitesse na ohatr'izay. Dia ao anatin'io taxi be sy taxi brousse io koa misy mpanohitra fa tsy fahavalo, hoe tia tsy mitovy hevitra fotsiny izany. Dia samy hafa. Eritrereto hoe mety misy ray ve mety ho alaim-panahy hoe andraso vakiko ny pneu, andao tsy atao ampy ny essence atao anatiny, andao asena makary amin'ny akavia izy fa tsy alefa makary amin'ny akavanana. Inona moa izany tiako tenenina? Dia izao, ny filohan'ny repoblika dia lanim-bahoaka, izay aloha izany no mitondra sy mitantana ny firenena. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe te handroso ve isika? Ny laza ary nanambara nanao velorano ny filohan'ny repoblika hoe vonona ampandroso malaky aingana ny ity firenentsika. Raha tena tia tanindrazana, inona manakana antsika anampy azy iray ina aminy? Misy fomba fiteny moa hoe les ennemis sont mes meilleurs amis. Io tsy hoe mpifahavalo sika fa hoe ia ireo izay mety tsy mitovy hevitrarana no mety tena namana, satria tsy mitsitsy ary miteny no marina amin'ny zava-misy. Ka izay aloha tsy fantatry na manao an'izay nareo HVM fa mety tsitsy dia mahafantatra an'izay loatra fa fomba faniriana fotsiny ahy e hoe raha te handroso tokoa tsika izao ny fotoana e, tsy maintsy mandray fanapa-kevitra hoe ndao amin'izay ary. Dia inona ny manakana antsika tsy hiroso anampy ny filoham-pirenena ary isika rehetra mahavita zavatra izy fa avita zavatra bebe kokoa ary malaky raha miaraka tsika rehetrarehetra ka aleo izy ampiny. Ary oka izay ilay hoe izahay teo aloha ianareo ankehitriny zavatra solotena mba oka daholo angenareo e fomba fiteny fomba fijeriko izay a, satria amiko a ny tena mila jerena dia ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy a, ary mba maniry mino afa na mpitondra teo aloha na mpitondra kehitriny na mpitondra ho avy eo manana fitiavana te anome sy anatsara nyty firenentsika ty a. Ka inona moa tsy ho fatiantoka mihitsy ny raha hiaraka entana sy hiaraka hifanampy amin'izany fanatsarana ny fanjakana fa tsy hanao procès d'intention. Io fa mijery fotsiny izany dia tsy manao inkinina izany nareo fa hoe io fa nidonina tamin'ny poteau dia mitehaka izany a. Dia izay fomba fisainana izay izany a no mila ovaina izany e, ary tsy ny rehetrarehetra manao an'izay fa dia misaotra antsika amin'ny fanasana sy tsy dia mahazatra loatra moa miakatra amin'itony plateau tony fa dia fianarana foana ny fiainana fa dia mankasitraka to inao no mankasitrana manokana raha matoa ministra namaly ny fanasanay, satria izy ihany izao no ministra namaly ny fanasanay eto amin'ny fandarana Don-Dresaka dia ankasitranay indrindra izay efa malina ny antsonay izay. Tsy adinonany koa ny misaotra ny kafe tafa manolotra kafe ho an'ny vahintsika ny mpampiakanjo isoarantiny mpampiakanjo mitenako ianareo mpijery marobe ny ekipa teknika manome fotoanao antsika ho amin'ny manaraka indray ary velomatompoko.